L'impact, l'impact. Ampifaliana trano no iarabanantsika rehetra panaraka izao fandaharana izao eto amin'izao eno manjery izao amin'ny tia miarabanao ihany koa rahalahy tonga soa ato anatin'ny fandaharantsika amin'ny tia fiatanany to paster miarabantsika mpanaraka ihany koa amin'izao fotoana izao no fahasoavan'andriamanitra monina toy izao a tonga eto ianao a inona le nataony tompo taminao zavatra nataony tompo tamiko zany a de betsaka fa fitiniko amin'ny zavatra kely fotsiny zavatra tena ataony tompo tamiko zany resaka atao anatin'ny faly tony nandeha tany amin'izany toerana morondava zany zay de any amin'izany faritry morondava zany moa resaka fitsangatsangana malazany de niezaka moa ny tena mitady vola niaina atao anatin'izay zany en tompoko niezaka mitady vola atao anatin'izay le fiaina morondava moa zany resaka fitsangatsangana malaza hoe resaka fisotroana resaka loka de tonga tany moa zany ny tena de manikarama de vola tena mahazo vola tena vola fa za tsy mba mandefa vola makany amin'ny ray aman-dreniko fa ny olona tsiray aby rehefa mandefa vola ny ray aman-dreny ny alina anikeo amin'ny zavatra tsisy dikany tsy zavatra nytambatra zany de nisy fotoana indray zany de nodiny akatra teo Taninarivo de nodina akany aminay tsy miovany an'le soavana andriny etasy tonga tany de nanao an'ireny le hoe erse piasa resencement général ireny tonga tany de teo ah zany nanao an'le formation de za zany tokony ho afaka fa nisy mibloke hoe ianao tsy anina fa de inona ny vokatry le zavatra le niainanao le tantarainao teo nanahoana ny fiatraika an'izay teo amin'ny fiainanao fiatraika an'izay zany tena potika amin'ny fiainako tsisy zavatra nitsangana na niariary aza nefa avy eo a noty de tonga tany an-tanàna zany de nanao an'io recensement général io indray miresaka asa de tsy tafiditra sa de za zany tokony ho tafiditra mihitsy fa nisy nana bloke ndray avy eo a zany nandeha fotoana de niakaraha teto Taninarivo de mandinaraka n'le fandaharany ireny moa ny tena manaraka an'ireny tamin'ny tele zany tao anatin'izay nefa resy lahatra ny tena hoe ivavaka anapa-kevitra zany ivavaka vita le fanapaha-kevitra ivavaka nametraka dossier erina Taninarivo nametraka ny dossier tsy nisy voray tsisy ny ano tsisy nany fa nametraka tamin'ny orinasa ray zay nandritra ny firina teo eo no teo amin'ny ray volana stapany teo ngamba vizivizivo teo Taninarivo nitady asa fa tsy nahita nandeha nefa ny fotoana nisy asa nomeny tompo anahy rehefa hoe ivavaka de nomeny tompo asa tsara zany hoe rehefa nanomboka ny vavaka ianao nan'olo tena ho an'andriamanitra de nomen'andriamanitra asa de avy eo le asa nandeha nefa le asa nefa ohatra misy blocage zany le izy le asa zany tsara hita hoe tsara ka ny asa za ianao zany rehefa hoe manompo an'andriamanitra tsy voatery hoe spécialité anao le asa na fanaraka ny diplôma anao le asa fa rehefa hoe hiasa zany andriamanitra tsy voatery any amin'ny zavatra nyanaranao no mametra an'andriamanitra anao amin'ilay resaka asa fa rehefa hiasa andriamanitra dia amin'ny zava-mahagaga tsy takatra ny sainy nanaovany ianao hametrahna ianao amin'ny asa inona nontranga tsy voatery le asa nataoko toko tsy le demande nataoko mihitsy le izy avy eo nefa le asa tsy de mihita hoe manahoana be hoe inona tsy de misy hoe inona nefa le izy mba misy karama ihany misy fitsinjovana lavitra ao amin'ny fiainany ny fa rehefa antitra ianao ny orina de zany ny zavatra tsapako de tena azonao lazainao hoe tena nety le asa de avy eo ary le izy a misy miasa sabotsy le izy de avy eo zany nisy nanoro hevitra anay hoe io asa io anefa izy afaka mba hoe afaka manao demande ianao izy izy de alefanao ny any amin'ny directera ao izy izy ny atsoany directera le taratasy ozy izy de anao fangatana de tonga de ny akely le izy de tsy miasa sabotsy tsy miasa lahy de zay zany amantarako an'izy hoe tsara le manankina ny fiainanao amin'andriamanitra amin'izao manahoana ny fiainanao amin'izao ny amin'izao aloha zao ny fiainako milamina tsara
zany. Manao ana fitirambola. Fitirambola mandeha tsara. Mandeha tsara. Nefa taloha. Taloha tena tsy zavatra mandeha amin'ny lona. Na ifitafiny io ary tsy ila tsy ily mila tsy ho vidy io. Fa lany amin'ny zavatra tsy hita hoe inona tsy hita. Le vola zany tsy hita hoe makaiza na makaiza. Fa eninao mihitsy hoe niova le fiainanao rehefa nanompo an'Andriamanitra? Eniko hoe niova. Dia ianao rehefa le nanolo tena nompo an'Andriamanitra noetina mambavaka ve sa natao deliverance? Zaho zany tsy natao deliverance. Mety nisy olona nitondra mambavaka ihany fa ny zavatra tsampako fotsiny le nanaraka tele a dia resy lahatra. Zaho nefa taloha tsy mihinao an'ity resaka hoe fivavahana. Zaho zany mino ihany fa le amin'le mpanompon'Andriamanitra misy ny olona miteny hoe io mpanompon'Andriamanitra io a maka ositra avy any Afrique du Sud io. Misy ny teny an'izay ianao? Misy betsaka na zaho koa zany isan'ny teny any zany. Tantarain'ny olona dia mino any zany. Dia nino ianao hoe no misy an'izay? Dia nino aho dia misy an'izay. Fa tonga anao tsy tian'le fivavahana? Eny tompoko. De taorianan'izay ary tompoko nisy toy kely taorianan'izay nisy fotoana kely nanatitra olona tamin'ny moto zany ny any aminay moa lalana desira lala tany be de io olona io misy afisy zany mipetraka amin'le trano ohatra zao de misy sarin'ireo tatiavo nahitan'ireo paster eo nary paster atovo paster odo le conseil pastoral reo zany reny amin'le sary de nahita le sary izy zany de hoe vavaka deliverance enjana. De nahitan'io le olona tsofoka tao amin'le trano a tao amin'le tokantranonay zany de le tohatra anay zany a sabosabo ny 3 metres eo miala avy any ambany rihana mandrapatonga tao ambony rihana de hoy izy reo mihitsy hozy izy le maka ositra any Afrique du Sud. De rehefa nivavaka ianao a tapa-kevitra vokatry ny fahitanao tele de nanao ny tsara ny fiainany tao ambadika zay ny tsara ny fiainana de amin'izao tsika miresaka zao fa tena mahatsapa ianao hoe tena niova ny fiainanao matsapa io de ahoana ny fahitan'ny fiarahamonina anao an'izay fiovany izay? Ny olona zany eny fiarahamonina ny ampiasana manisy fiso foana hoe zao hoe zao hoe efa le fanaratsiana le fanaovany ireny hoe nareo tsy mihinako soe tsy vavaka sabotsy maka ositra avy any Afrique du Sud de anoizako kelyn'le resaka teo tompoko nanaratsy an'io zany le olona telefônina amina million vidany an'io telefôna io a amina million de vokatra zay fiteneniny an'izay resaka zay taorinana iny eo any 3 metres eo any no nandehananay tsy hita le telefônina tsy hita hoe nakaiza tsy hita hoe nakaiza na nakaiza tsisy hoe nangalatra be sa raha hoe nisy olona zany tao an-tranonay zay sisy ihany nefa ny tao tsisy olona afa-tsy zay sisy tonga de very tsy hita hoe nakaiza le telefônina tsy hita hoe very tao ambany rihana iverina atao amin'le momba anao satria zay ny tena zava-dehibe de raha ho aninao manokana ilaina ve ny fivavahana? Tena ilaina tompoko ny fivavahana ilaina amin'ny fiainana fivavahana tompoko tsy mampahanitra fa mampanankarena. Porofony zany ianao? Porofony zany za za miresaka aminao. Ny afatra ho an'ny mpijery ary? Ny afatra ho an'ny mpijery zany a manolora tena ho an'Andriamanitra aza nijery ny anara-piangonana aza manaratsy ny hafa fa mitondra fampitehana ho anao no manaratsy ny fiangonana mitondra faharatsiana eo amin'ny fiainanao fa tsy mampivoatra fiainanao aza manentsika fivavahana tompoko na fivavahana izy na fivavahana izy sotra anao ary ia mankasitraka tsika rehetra nanaraka hatramin'ny farana ny fandaharana tamin'ny tia ho amin'ny manaraka indray. L'impact. L'impact.